Manao daholo tompoko mino izay fa salama tsara fa raha misy ny tsy salama dia mirary soa mandrakariva e. Dia ny talio indray no mandrafitra ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Vokatr'izay ary dia indro atolotra anao manaraka ny toetr'andro no tombatombana ny meteo Madagasikara ho anao amin'ny rapitso. Ho amin'ny maraina dia izy ny sisa norambaratra ny morontsiraka ny faritra Sofia iny. Anorana tandrifin-drahona kosa ny vadivavy fitovinany atsimo atsinanana ary Tolaniaro. Ifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa eo lalovandrahona kosa ny amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny avoatany iny. Ho amin'ny rapitso tolakandro dia anorana tandrifin-drahona arahi-kotroka avokoa saika manerana ny Madagasikara. Afatsy ny faritra avaratra atsinanana sy atsimo andrefana iny no ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rapitso tontolo andro raha oharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rapitso maraina izao dia 9 degré celsius ny maripana no tombatombanana amin'ny fahatanana Antananarivo sy ny any amin'ny faritry Vakinankaratra iny izay no ambany indrindra. Ho amin'ny rapitso tolakandro ny maripana ambony indrindra dia any Antsohiany 5 degré celsius, ny faritany Antsiranana 7 degré, ny faritany Toliara 3 degré ary ny faritany Fianarantsoa manodidina azy manodidina ny 8 hatramin'ny 9 degré celsius. Dia ho asiantsika telokely manaraka ny toetr'andro amin'ireo nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'ny Gasikara. Holalovandrahona ao amin'ny rapitso any Bangkok sy Milan ary Maurice any. Anorana malefaka kosa ny Johannesburg, anorana tandrifin-drahona faritry Paris, Comores sy Seychelles. Ho amin'ny rapitso maraina dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 13 minitra amin'ny masoandro ary hilentika amin'ny 9 ora mahery 1 minitra. Dia izay meteo antsika amin'ny fiteny malagasy mametraka ny mandrapitava vetivety tompoklasy tompokivavy.